Ny mety ho toetry ny andro any an-dranomasina ny alarobia faha 11 ny volana desambra 2024 amin'ny ora maraina hatramin'ny alakamisy faha 12 ny volana desambra 2024 amin'ny ora maraina. Fampitandremana momba ny alin-drano hikorotana ny toetry ny andro any an-dranomasina any amin'ny morontsiraka avaratra sy avaratra atsinanan'ny Nosy vokatry ny alin-drano ateraky ny rivodoza Tsijo. Hahery na hahery be ny ranomasina, tombanana ho 2,5 ka hatramin'ny 3,5 metatra ho an'ny eo anelanelan'ny tanjona Angoty sy Toamasina. 3,5 ka hatramin'ny 4,5 metatra kosa ho an'ny anelanelan'i Sambava sy ny tanjona Angotsy ary hananika hatramin'ny 5 ka hatramin'ny 8 metatra manakaiky ny tendrony avaratra. Ho an'ny fotoana isehoany dia manomboka ny alakamisy 12 desambra 2024 hatramin'ny sabotsy 14 desambra 2024. Entanina araka izany rehetra mba hanaraka ny toromarika omen'ny manam-pahefana isan-tokony. Morontsiraka atsinanana, tanjona Bobaomby hatrany amin'ny tanjona Angotsy. Andorana mahalana ny andro, ho avy atsimo ny rivotra ka ho 28 ka hatramin'ny 37 kilometatra isan'ora, onjabe na herin-dranomasina avon'ny onja 2 ka hatramin'ny 2,5 metatra. Tanjona Angotsy hatrany Mahanoro, andorana mahalana hatrany ny andro, ho avy atsimo ny rivotra ka ho 9 ka hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora, Adinim-panonjana any Onjabe ny ranomasina avon'ny onja 1,5 ka hatramin'ny 2 metatra. Manoratra ny Taolagnaro, hanoratra tandrifin-drahona vitsy manakaiky an'i Mahanoro, ho avy atsinanana na avaratra atsinanana ny rivotra ka ho 9 ka hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora, Anonjabe ny ranomasina avon'ny onja hanodidina ny 1,5 ka hatramin'ny 2 metatra. Taolagnaro hatrany amin'ny tanjona Vohimena, Andrahona sy Tokotoko, ho avy atsinanana ny rivotra ka ho 28 ka hatramin'ny 37 kilometatra isan'ora, Anonjabe na herin-dranomasina avon'ny onja 2 ka hatramin'ny 3 metatra. Morontsiraka andrefana, tanjona Vohimena hatrany amin'ny tanjona Ankapoa. Andrahona mitsokotoko na hibaliaka ny masoandro. Ho avy atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 28 ka hatramin'ny 37 kilometatra isan'ora, hatratra 45 kilometatra isan'ora ny tolakandro. Anjozabe ny ranomasina hery indraindray any atsimon'ny Ampanihy, avon'ny onja 2 ka hatramin'ny 3 metatra. Tanjona Ankapoa hatrany amin'ny tanjona Vilanandro. Misy tandrifin-drahona any avaratr'i Morondava. Ho avy atsinanana ny rivotra ny maraina ka ho 9 kilometatra isan'ora. Ho avy andrefana kosa ny tolakandro ka ho 9 ka hatramin'ny 18 kilometatra isan'ora. Adim-panjoa ny ranomasina avon'ny onja hanodidina ny iray metatra. Tanjona vilanandro hatrany Analalava, hisy tandrifin-drahona manakaiky ny tanjona vilanandro. Ho avy atsimo atsinanana ny rivotra ny maraina ka ho 9 ka hatramin'ny 18 kilometatra isan'ora. Ho avy avaratra andrefana kosa ny tolakandro ka ho 9 ka hatramin'ny 18 kilometatra isan'ora. Tony na adim-panjoa ny ranomasina avon'ny onja hanodidina ny 4,5 metatra. Analalava hatrany amin'ny tanjona Boba Omby. Amin'ny ora tandrifin-drahona ny andro, hiovaova ny fitsikon'ny rivotra ka ho 9 ka hatramin'ny 18 kilometatra isan'ora. Ho toy ny naha dimy mpanonja ny ranomasina avy ny onja hanodidina ny 4,5 metatra.